Fifidianana telo amby roapolo sy roa arivo ny fandehanana mifidy ihany no afaka hanova zavatra ho ny sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara. Fiakaran'ny vidim-piainana ao Mahajanga tsy zaka intsony ho ny mponina. Varira eto Madagasikara sady iaran'ny fakanan-keriny no iaran'ny fanavakavahana. Manatitra ny araba tompoko lasy sy tompoko vavy atonga soina ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-bavao. Manasanao mpananjana sy ampitiavana indray ny tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Pejany politika avy hatrany ano isan-taratsika ny fampahalalam-bavao mitony fitsidiam-paritra ataon'ny biro-politika Timma tarihan'ny sekretera jeneraly Rina Randriamasinoro. Nio mivantana tamin'ny mponina tao andapa ny delegasiona tamin'ity androany ity fanentanana mikasika ny fifidianana ho avy no tena tanjona tao anatin'izany. Ravora Zafimahenina sy Andry Rakotomalala. Andraikitry ny atokotsiry iray avy tsy ankanavaka ny mitaizan'ny mpikambana ho aminy sy ny vahoaka ny tokony andraisany tsiraray ny anjara-birikiny amin'ny raharaha politika eto amin'ny firenena, indrindra ny fandehanana mifidy, anaramaso ny fisotran'ny fifidianana ary hitorika ny tsy mety rehetra. Raha araka ny lalàna misy ny lalàna mifeny antoko politika loi 2011-012 eo amin'ny artikla fahenina amby roapolo dia anjaran'ny antoko politika rehetra na antoko politika eo amin'ny fitondrana na antoko politika tsy eo amin'ny fitondrana na ny mpanohatra zany manentana ny olom-pirenena rehetra manentana andray anjara feno amin'ny resaka politika. Voalohany fahafantaran'ny olom-pirenena ny vaovao amin'ny firenena anankiray. Tsika eto Madagasikara zany dia tokony mahafantatra ny olom-pirenena rehetra hoe inona ny vaovao ara-politika. Ny faharoa manaraka izany dia ny tena andraisan'ny olom-pirenena feno amin'ny raharaha-politika dia ny fifidianana. Mampiomana sady ny mpifidy ny antoko Timma amin'izao ary manome toromarika ireo mpikambana ny toerana rehetra izay aleha ihany koa toy ny fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana. Dia manentana zany hoe dian'izao isokatra afaka 12 andro farafatarana izay fanaovana lisy mpifidianana izay dia mifanentana ny olom-pirenena rehetra mba hijery ny anarany ao anatin'ny lisy mpifidianana. Mijery ihany koa isika hoe sao dia misy olona efa tsy tokony ao anatin'ny lisy mpifidianana intsony nefa ao anatin'ny lisy mpifidianana. Tsy ampy mihitsy zany izay fanentanana sy communication mahakasika an'izay. Ka nareo zany zao no ampahafantarina an'izay aty satria izay ihany koa dia antoky ny isiny fifidianana madio sy mangarahara. Mifampitohy amin'izay vaovao izay hatrany ny anetaetan'ireo olona nandray anjara tamin'ny fivoriana natao hatany andapa niarana tamin'ny sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara tamin'ny alalan'ny visioconférence ihany koa ny filoha Marc Ravalomanana. Raha avy hatrany ny andindiny mikasika izay hataterin'ny Ravora Zafimahenina sy Andry Rakotomalala. Tamin'ny alalan'ny videoconférence mivantana Nonamaly sy ny tafa mivantana tamin'ireo mpandray anjara tamin'ny fihaonana teto andapa niarana tamin'ny biro amin'ny antoko Timma ny filohany Marc Ravalomanana. Vonana ampy ny tatsao izy ary manana vahaolana. Tsy maintsy atao kosa ny azahoana fitondrana amin'ny alalan'ny fifidianana ahafahana manarina ny Madagasikara. Firaisan-kina rehetra no ilaina noho izany. Efa manana fotoana ianao dia sa ary efa sana ianao dia sa mijoro amin'izay hatramin'ny farany. Ireo tsy maintsy ampitahotra foana ireo satria tsy manana ny zavatra entina ampandrosoana any ambanivohitra. Tsika efa manana vahaolana. Minona ianao fa misy vahaolana hanampianareo any. Ka tsy maintsy ampitsika daholo ny tantsaha rehetra. Tena maika ilay hoe amin'ny afaka tapa-bolanao dia isy ny fanaovana refonte ny liste électorale dia zalahy tadi-bolanao an'ity ilay hoe jugement supplétif ity maina ianao amin'io. Dia mirahina tsara daholo dia manara-maso suivi tena afaly amin'ny resaka aminareo dia tsy maintsy manao azo atao ianao mba atoko antsika. Andresy tsisy vahaolana fa tsy mahazo ny fitondrana ihany aloha. Tsy maintsy atao azahoana ny fitondrana. Tsy afaka manampy anareo mihitsy izay miaraka amin'ireo le mpamatsy vola sy an'ireo. Tsisy tena miraviravitana mihitsy ken'ilo zao hoe. Fantaninana nitikitika ny mpandray anjara ihany koa izao ny tsy nahazahoany karaha-mpifidianana ny taona 2017 no izy nanao vary mandeha toy izao kosa no navaly ny filoha Ravalomanana azy. Hafa ny anaty lista ny tena lista fa izy io manana lista any ambadika any dia inona aseho rehefa avy eo. Dia tsy tao anatin'ilay ihany rehefa misy koa atao ny fomba maro be nataon'ireo. Na izy pour an'ilay urne zany hoe fenomeno ny urne le boîte na izy ataony tsy tao ny anaran'izay olona ty atsika
ndra izy tsy omena kara-panondrona kara-pifidianana le olona mila vanona izy zay tsy maintsy mahatonga anareo hoe mahay daholo nareo mizahatra rehetra zao dia avoaka amin'ny gazety aina nalaina sara dia rehefa aty aminay aty divanay azy. Nitondra fanazavana ihany koa ary nanome tokony hijery ny sihatry ny lavanilina izay mitotonga ambidy ny filoha Ravalomanana raha ny ao andapa manokana. Matoa nareo mbola misalasala na miahiahy na tsy mino fotsiny afa tsy maintsy ho azontsika io. Amin'izay fotoana izay tsy maintsy ny mpamoka da lavanilina, mpamboly no tompon'ny fahefana, no tompon'ny fananana. Fa tsy zay décret kely na arrêté kely avy aty ministère commerce kosa. Zay fa voazana zao fotoana zao. Isaky mety zao dia misy arrêté mivoaka any. Milaza hoe ianareo mpamboly tsy mahazo mitobalina masaka raha tsy amin'izao. Nasiany filoha Marc Ravalomanana teny ihany koa ny mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana izay mampikaikaika ny malagasy iray manontolo amin'izao. Fa izao zavatra tena maika le sécurité mahazo anareo any no tena maika amiko zao aloha satria ndesaka atao mpandraraha reo dia le sécurité makafanana ny hafa tsy milamina mihitsy any noho izany mahay tsara na ny sécurité ninareo na sécurité fanananareo iny tena sarotra be mihitsy nisy satria mbola nazy ny fahefana dia izany mampirisika an'ireo. Vaovao avy any andapa izay atrandry mitaraina ihany koa ny tatsapam-bolo vary ao andapa ho amin'izao fotoana izao fa tsy misy mikarakara ny lakan-drano izay manondraka ny tanimbary raha ny fanazavan'ireo mponina toy izao ary ny fanazavana netin'ireo fasolitenan'ny mponina mikasika izay. Zay tantsaha aloha dia tegna mahatsiaro sahirana amin'izao fotoana zao hoe regny tanimbary hitansika midadasika be regny midy tsara ny rano satria nisy ny barazy voakarakara tsara ny barazy. Amin'izao fotoana zao dia tsy voakarakara izy ireo ary tsisy entretien zany. Tamin'ny fotoana ny dada nahazo fa nagnano fifaninanana zany rehefa vahoaka dia misy ny tantsaha sady mahazo vary izy no mahazo vokatra izy dia mahazo vola koa amin'ny vidiny vary satria taty andapa zegny dia tanimbary 1 hektara nazahoagna vokatra 3 tonnes sasany satria ino ny antony nisy zany ny PSDR zay namatsy fitaovana nagname ambioka nagname zeziky nagname sarclaise nagname zavatra lasary dia velom-bolo zay ny tantsaha ka eto zany zay raha sitrapon'Andriamanitra ny fagnireanay dia mbola ipodianany dada eo amin'ny fitondrana satria izy raiky zany ny filoha hitanay fô tsy nagnary ny tantsaha tsy nagnadigno ny tantsaha. Eo amin'ny pejin'ny raharam-pirenena kosa indray mila miomana dia izao ny olom-pirenena mahakasika ny raharam-pifidianana ho ny fiarahamonim-pirenena safidy tamin'ity androan'ity torak'izay ihany koa ny fitondram-panjakana ny fiarahamonim-pirenena sy ny antoko politika amin'ny fanentanana sy ny fanabeazana ara-pifidianana ando miaratiana sy toky Siramala. Zosy andraikitry ny olom-pirenena feno 12 taona ny raharam-pifidianana. Zava-dehibe ny fandraisana anjara feno amin'izany mba tena hisy fiantraikany amin'ny raharam-pirenena ny latsabato sy ny safidy ataony tsirairay. Eritaona mialoha ny anatanterahana fifidianana isika mila mandray ny andraiky ny sady ny olom-pirenena rehetra hoy ny fiarahamonim-pirenena. Raha amin'ny fotoana misy antsika izao ny fandraisana andraikitra ny olom-pirenena aloha dia le hoe ahatonga anazy ao anatin'ny listim-pifidianana. Zay zany ny voalohany indrindra. Amin'izay izy zany afaka mifidy sy afaka mirotsaka hovidiana ihany koa. Ny aorianan'izay kosa ny fanarahanteny izao koa izy dia efa mijerijery sahady andreo mpilatsaka hovidiana izay mamaly ny hetahentany tsirairay satria samy manana ny zavatra andrasany amin'ny mpitondra zany olona tsirairay. Amin'izao fotoana izao tsika efa manomboka mahita efa maro ireo antoko politika no manao hetsika isan-karazany. Dia fotoana ihany koa zany izao ametrahan'ireo olom-pirenena hoe hisafidianana ny sahady an'izay olona eritreretiny hoe mamaly ilay vinavinany amin'ny filatsaka hovidiana na ho filoham-pirenena io na ho ben'ny tanàna na ho mpanolo-tsaina na ho. Maro ny lesika teo aloha momba ny fanaovana fifidianana teto Madagasikara. Mitaky fanovana maro zany iantohana ny fangararany ny fifidianana izay ho atao. Misy ny
fahitana mazava tsara hoe vola avy aiza no ampiasaina toko politika anankiray ampiasaina amin'ny fampelezan-kevitra. Zay zany anankiray hoe lasa ohatrany tsy manery zany ilay lalàny napetraka fotsiny ilay izy fa ny zavatra iainantsika zany zao dia maro ireo tsy nanao tatitra mihitsiny nefa olom-boafidy amin'izao tsika amin'ny teny izao dia tsisy sazy napetraka amin'ireo olona ireo. Ilay rafitra napetraka ihany koa naramaso an'izay dia rafitra ilay CFVP tsy nanana ny enti-manana anatanterahana ny asany. Izay koa zany zatra anankiray ka nahatonga anay ny teny hoe apetraka koa ny enti-manana ho an'io rafitra napetraka naramaso ny fampiasam-bola io. Anisan'ny sosikevitra ihany koa ilay hoe famerana ny vola ampiasaina mandritra ny fampelezan-kevitra. Izay famerana izay dia mitaky fifanakalozana zany eo amin'ny mpikarakara ny fifidianana sy eo amin'ireo mpisehatra rehetrarehetra zany eny atoko politika. Satria io tsy tenena fotsiny hoe ferana sahala amin'izao dia mila iarahana amin'ny fampidinika izay hoe ohatrany ahoana raha ny fomba hamerana an'izay. Dia sahala amin'izay koa ilay hoe ny fotoana anaovana an'ilay propagande ho anay koa mahita izay hoe raha voatonga ny fotoana ilazana fa ty olona anankiray ity dia candidat dia tokony misokatra sahady ny fotoana fanaovana fampelezan-kevitra. Ny voalazan'ny lalàna amintsika nefa ray volana ihany nanaovana ny fampelezan-kevitra. Manao ny fomba rehetra nabeazana sy ampahafantarana ny olom-pirenena momba ny fanantanana ara-pifidianana ny fiarahamonim-pirenena. Manana didy goavana ary tsy afa-miala amin'izany ihany koa ny fitondram-panjakana sy ny antoko politika. Tsy mijanona amin'ny fanentanana sy fanabeazana fotsiny ihany fa mila petraka mazava ihany koa ny fanaraha-maso mialoha mandritra ary aorian'ny ny fifidianana. Tafapetraka any Beza Toliara ny distima izay napetraky ny ekipa avy amin'ny antoko Atiky Madagasikara. Miantso ny filoha Marc Ravalomanana ny pona irotsaka amin'ny taona 2024. Izy ireny no mahavaolana hoy izy ireo izay velotaraina noho ny afitsoky ny fanjakana ary ny tsy firarahina azy ireo. Nanamafy ny ponina fa nifidy izao fitondrana izao hasainga lasa ankilabao tanteraka. Tsy nisy tanteraka ny fampanantenana natao tamin'izany sy ataony fananganana distrika ary ny fanamboarana lakan-drano manondraka ny tanimbary. Mitaranay ihany koa Reseo Fokotany any Beza fa tsy nandray karama efa ho 3 taona izao. Fa tsy afa-miala ary tompona ndraikitra voalohany amin'ny raharahany tranga tany Kongo, ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmerie pirenena ho ny profesora Jean-Louis Rakotambo tamin'ity androany ity. Raha tany-tandala ny Madagasikara dia ny fametrapelan'ny saigo no tokony ho hita teto amintsika mikasika iny raharaha iny. Azerimainy Menjanary sy Manofo Randriamalala. Na anadio tena na anamarintena dia ny saigo no tokony hametrapelana voalohany. Izay no fahendrena tsara indrindra. Ino nambara ny profesora Jean-Louis Rakotambo raha niresaka mahakasika ny raharaha fandripana vahoaka izay nitranga tany Ikongo iny. Aim-bahoaka no voakasika ka tsy tokony vitan'ny fandehana ny fanadiadiana fotsiny izany ho hiatrany ny nambarany. Tokony ho ben'ny tanàna no afaka nandray fanapahan-kevitra sy nalefa ny fampiresaka tamin'ireo olona izay nanao ny fitakiana saingy tsy natao izany fa baiko avy any ambony no nomena ireo zandary. Raha ohatra ka nisy olo fatolonany amin'ny te-20 mahery tany Kongo firina tsy ara-drano ohatrandre tokony manao démission en toute honnêteté ny saigy satria izy ny tompony andraikitra voalohany amin'ireny fitofiran'olona reny amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'ireny dia misy ny atao hoe magistrature de la ville be ny tanàna ohatra ny commune. Izy mandray fanapahan-kevitra, izy manelanelana, izy mampiasa ny mpitandro filaminana sy mibaika mpitandro filaminana raha ilainy zany na ny préfet na chef de district. Tokony ao ambany fahefany reny maramila reny, reny gendarme reny, reny polisy reny eo amin'ny fandaminana ny any atoerany. Fa ny zavatra misy eto amintsika eo ny ministère-ny intérieur zay représenté-ny reny any ambany any fa misy koa ny segy, misy koa ny ministry ny filaminana anatiny izay mamebaika ny vatana any gendarme any fotony any hoe zao no tokony atao, zao no tokony atao dia lasa tsy afaka magistrat de la ville na magistrat an'le toerana le olom-boafidy na ny olom-botendry civil any toerana any. Zay défaillance mode de gouvernance tsy mety aloha ho an'ny mpitondro. Tsy vao zao no nisy ny tranga tahaka izany teto amintsika. Ny raha ndrehetra nahita ny fitifirana olona izay lazaina fa dahalo kanefa tsy mandalo fitsarana sy fanadiadiana akory tahaka ilay raharaha atao ankazo be ireny. Raha tena nisy ny fitsinjaram-pahefana
dia tsy nisy ireny tranga ireny ho iatrany ity profesora ity. Diso mivangongo ao amin'ny fanjakana fohibe avokoa ny baiko sy ny fanapahan-kevitra rehetra, any ka misy baiko tsy mifanaraka amin'ny zava-misy any amin'ny toerana sasany, ny baiko midiny. Eny fa na zavatra azoroana sy afaka alamin'ireo tompon'andraikitra any fotony aza izany. Fa nitondra ny alahelon'ireo mponina Rivo Mahery ao amin'ny commune Ambatomainty distrikana Parafaravola androany ny solombam-bahoaka Solohery Rabekijana hatao anatin'ny fandarana miara-manonja. Misy idiran'ny fanjakana io fakana tanin'olona amboletra io ho ity solombam-bahoaka ity. Akoatra izay dia nitondra fanentanana ho an'ireo mpikambana ao anatin'ny team Amparafaravola ihany koa ity solombam-bahoaka ity. Asina Andriamalala sy Andry Rakotomalala. Tany 270 hektara indray no misy mibodo ao amin'ny commune Ambatomainty distrikana Parafaravola raha nambara ny solombam-bahoaka Solohery Rabekijana. Very fanambola velona ireo mponina ao amin'ity tanana ity noho izy ireo efa nanazary ny tany nandritra ny 30 taona. Misy olona anankiray izay tsy mipetraka amin'ny tanana io akory, tsy mipetraka amin'ny circonscription amin'ny commune rurale io akory, dia miakabarea tany hatrany amin'ny 270 hektara amin'ny Ambatomainty io. Misy vahoaka trano hatrany amin'ny 7,790. 1490 tena chiffre exact ty namana fanira. 1490 no fianakaviana hoesorony tady hoesorony fitondram-panjakana amin'ny toerana io. Misy école anankiroa, toeram-panabeazana anankiroa, dia misy an'izay clef zay sy misy an'izay befa zay. Mpianatra zana-bahoaka mianatra ao. Ary dia vao tady nitondra ho isely tompon'le toerana, le nahazo le toerana tsy fantatra koa ahoana fomba azahoan'le olona an'izany toerana 270 hektara zany. Io 67 hektara zany. Nefa raha 67 hektara mbola misy avaratra andrefa na Tsinana na Atsimo. Latsaka kely zany zay député. Ankoatr'izay dia mavitrika ny olona nanatrika ny fameloma-maso ny Antoko tao anatin'ity distrika ity. Mbola mitohy anefa ny fameloma-maso ny Antoko araka ny tetiandro navoaka nyity solombam-bahoaka ity. Indrindra moa any amin'ny distrikana Parafaravola dia efa presque eo amin'ny 75% efa vita ny redynamisation ary ny fanentanana hatrany fotony. Ka dia misy indray zany ny programa ho amin'ny distrikana Parafaravola dia ho andreto commune manaraka ireto. Ny redynamisation zany amin'ny talata 17 ny volana septambra dia anao redynamisation ho an'ny distim ho any aminareo commune dia any Amboavory zany ny talata maraina 27, dia ny talata hariva le 27 iny any dia mitododoa ao Ambodimanga Anjesy amin'ny commune rurale Ambodimanga Anjesy. Dia ny misy redynamisation fanondroandray amin'ny commune rurale Ambomandroso zay saika atao ny talata dia aempotra Lagby apitsoniny zany satria misy fotoana zany izay mifangaro amin'ny Ambomandroso sy Amboavory sy Ambodimanga. Ka dia lazaina zany nareo any Ambomandroso fa ny talata maraina no Lagby maraina 28 no any Ambomandroso. Dia ny Lagby hariva 28 io any dia any fahavalo-roapolo ny volana mitodika any Beanana. Dia ny latsinain ny sabotsy 1er octobre ny maraina dia any hariva dia any amin'ny commune rurale Vohitsara. Ary ny 11 octobre dia mitodo any amin'ny commune rurale Bedidy. Ny fandarana miara-manonja moa dia arahinao eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peon'ny MBS sy ny Radio Mada isan'andro manomboka ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny 7 ora sy sasany.
Pejany sosialy kosa indray manao antsoavo amin'ny tompon'andraiki-panjakana ny fikambanana ny Varira eto Madagasikara. Akoatra ny fakanankerin'ny azy ireo mantsy dia hiara ny fanavakavahana ihany koa ny Varira na eny amin'ny fiarahamonina izany na any an-tsekoly. Jessica Miray, sary ny Andry Rakotomalala narindra ny Mateo Prince. Misedra olana maro ny Varira eto amintsika. Akoatra ny azalambo atao azy ireo dia hiara ny fanavakavahana ihany koa any an-tokantrano, eny amin'ny fiarahamonina hatrany am-pianarana. Izy no andriana taratra Jules Josepha, avy amina fianakaviana sahirana izy, ary efa tsy voakarakarandreny ny intsony. Masera no nandray an-tanana ny fikarakarana azy. Rehefa hiditra hianatra izy dia tsy nondraisina sekoly tsy miankina teny Talatamaty. Rehefa nitady sekoly, nisy sekoly tsy miankina anankiray ao amin'ny Zapy Talatamaty sisko Ambohidratsimo, Drainina Analamanga, nilaza fa tsy afaka niandray azy. Zaho moa zany amin'ny toerana misy eny Maivatanana dia niakatra teo eo ny momba ny olana io dia nanatona an'ilay sekoly nanazava hoe inona ny antony. Zavatra anaky efatra ny nazavainy hoe voalohany nandritra ny fotoana sokafan'ny sekoly tsy mbola nandray olona Varira zareo ary tsy manana fahafahana handray olona Varira. Faharoa nilaza zareo fa hoe zazaray ve mety hanimba an'ilay sekoly satria mety le ray aman-dreny zany hanala ny zanany amin'ilay sekoly raha ohatra ka misy olona Varira. Fahatelo moa dia nilaza izy fa raha tena hiezaka izay ho izy aloha ampivoriana ny ray aman-dreny vao afaka mandray zay. Eo dia gaga ary kepoka hoe izaho dia olona mpampianatra, dia gaga hoe avay zany lalàna zany ary olona manana ny etika sy déontologiana éducation ve ny olona manao zavatra ohatr'izany. Ary zay no mahatonga anay miteny manoloana an'ilay tranga satria tena hita tanteraka le discrimination tena hita mazava sy miharihary. Ary zany efa nanazava tamin'ilay sekoly ny albinisme dia resaka genetika izy io tsy mifindra. Efa mateti-pitranga ny fanavakavahana tao amin'ny Varira eto amintsika. Na ny fianakaviana azy manavakavaka azy ireo eny hatramin'ny sehatry ny asa. Tsy afenina nefa anisan'ny tolona ngeza be amin'ny fikambanana eo ny enlèvement izay iarahantsika malala, eo discrimination ary discrimination io misy endriny isehoany, misy ny eny anivon'ny fianakaviana satria vao milatsaka ilay zaza dia ny 80% mandala iray hoe atsy zanakay. Faharoa eny anivon'ny fiarahamonina maro le karazana esoeso teny sy mifaniliana ataon'ny fiarahamonina. Fahatelo manao ezaka ilay Varira mianatra zany ary izy eo mba manao nefa nafaka BPC izy manao ezaka mianatra fa rehefa eny amin'ny sehatry ny asa mbola olana le discrimination en matière d'emploi. Antsoava araka izany no ataon'ny fikambanana Varira eto Madagasikara. Andray fepetra manoloana izao fanavakavahana izao. Tsy arety mifindra ny mahazo azy ireo fa tsy fahatomombanana teo ampiforonana. Ny Varira na ny albinisme dia aretina manaranaka. Tsy mifindra amin'ny alalan'ny fifampikasoana ny Varira fa avy amin'ny tsy fisiana singa melaminina avy amin'ny iray na reny na ray sy reny no mahatonga azy. Matetika ny ray sy reny dia mitondra io aretina tsy fahampiana io any ka raha voateraka ny zaza dia efa hita fa Varira. Fotsy be ny hoditra, sahirana amin'ny fahitana ny Varira. Fotsy ihany koa ny odi-masony. Manambana azy ireo ihany koa ny omamiadan'ny hoditra noho ny tsy fisiany melamina io. Vaovao ny trangam-piarahamonina mainy EPP Ambatolampy anterokany maraina teo. Efitrano telo Akila Forehitra nahitana efitra fianarana iray ary efitra famakiam-boky iray. Mitaky ny sehan'ny fanadihadiana mikasika ny antony sy ny aviany loza ny delegaciona tarihany solomam-bahoaka Totosoa Andriamampandry izay visy nahitana ity sekoly mahity tena toerana Iandomeratiana sy Toky Siramala. Tokony ho tamin'ny iray ora maraina tany ho any no nanomboka ny avy teto amin'ity sekoly ity. Vokany efitra telo nahitana efitra fianarana sy efitra famakiam-boky iray maisy lasa lavenina. Ny mpiambina no nahita ny firetana ka nampandrea avy hatrany ny mpamonjy voiny. Voafeny afo ka tsy nihitatra tamin'ireo efitra ny fianarana sasany. Tsy mbola fantatra mazava ny antony tarika ity firetana ity. Mbola samy tao anaty torimaso ny rehetra no nitranga ny loza. Efa nalefa eny amin'ny tompon'andraikitra ny tatitra mahakasika ity loza ity hoy ny lehibe ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Ny famerenana ny lakilasy faran'izay aingana no natao vaindohan-draharaha hoy no mafisiny. Ny zavatra nisy moa zany dia efa nampitaina amin'ny manam-pahefana isan'ambaratongany dia efa nampitaina ihany koa ho anay eteny Evansisiko Antananarivo renivohitra ny tatitra
ary efa manatanteraka ny organisation rehetra izahay amin'ny activité pédagogique ho an'ny ankizy satria nisy efitrano may dia ny tena important hoe ahoana no solution ampianarana ny ankizy aloha fa ny fanarenana fotodrafitrasa mandeha mendalana. Mpianatra manodidina ny 20 no mandrato fianarana eto amin'ny EPP Ambatolampy Antehiroka. Izy ireo izay mitsinjara amin'ny efitrano fianarana 8. Nahato mihitsy aloha ny fampianarana androany mba ampirindra ny fandaminana hoe ny talentsy-sekoly. Efitrano fianarana 5 mbola afaka ampiasaina ka io ny tsinjaraina araka izay mahapety azy. Dia nisy ny efitra may 3 ny efitra may fa mbola misy afaka ampiasaina anaky 5. Dia misy voakasika kely le salle anankiray fa 5 fa efa mboarina manamboatra madire zay dia natao fandaminana. Angadina nanana sy vinahitany ity efitrano sekoly may ity ny solombavam-bahoaka Totosoa Andriamampandry. Tonga teny an-toerana mihitsy ny tena ny vao maraimbe ny ijery fotony ny tranga. Tsy nijana teo anefa fa naniraka ihany koa ireo délégation tariny ahitana ireo mpanolotsaina sy ny sisa. Mampiay ny tranga tahaka izao nambaran'izy ireo ka takiny sy ny fanadiadiana lalina amin'ny antony tarika ny loza. Miantsona ambaratonga ampahefana sy ny malala-tanana ihany koa izy ireo hitady vahaolana faran'izay aingana anarenana ny simba. Alahelo ny zava-misy satria kilao totony hafa atao anatin'ny raim-pimaso ny fananam-bahoaka izay atao hoe loharano fanabeazana. Izay no simba atao anatin'ny raim-pimaso ka dia manao antsoavo ho an'ny tompona andraikitra maefa rehetra mba handray andraikitra anao ny fanadiadiana aloha voalohany satria ny zava-rehetra dia misy antony mahatonga izao afo izao dia mangataka ny tompona andraikitra rehetra zany mba handray andraikitra amin'izay zavatra anao ny fanadiadiana. Miantso koa ny ministera ny tompona andraikitra rehetra ny malala-tanana mba handray an-tanana aingana izao fanarenana an'izao zava-misy izao satria mampalahelo loatra ny mpianatra izao fa fidiran'ny mpianatra efa maro ny zavatra misy nefa izao ny zava-misy dia mangataka amin'ny malala-tanana ny tompona andraikitra ministera mba handray andraikitra faran'izay aingana. Tsy nisy naratra na nomony ny vokatry ity loza ity fa nitakaitrana velany kosa no mafy. Andrasana ny sokafa ny fanadiadiana sy ny valiny makasika ny antony ny tarika ny loza. Pejy ny toe-karena kosa indray mihoatra ny tokony ho izy ary tsy azo ekena ny fiakarany vidim-piainana ao Mahajanga ho ny mponina. Tsy misy aza tao afa-tsy ny miaritra nefa ary tsy afaka hiady amin'ny fanjakana izay tsy mitondra vahaolana akory hanatsara ny sosialim-bahoaka. Nanao ny fanadihadiana mikasika izay Hassan Mamonjy MBS Mahajanga. 900 ary tafakatra hatrany amin'ny 700 ariary ny tapaka amin'ny voreto Mahajanga ankehitriny. Tsy zakan'ny olona intsony vidim-piainana indrindra moa fa vidim-bary. Tsy minana vary ny telesanandro intsony izahay hoy ity ranamana ray ity fa vary sy sosisy amin'ny alina no hanina ho an'olona 5 mianaka. Midika zany fa menana tapatsinay izy ireo. Tsy misy loka na kapaka izany sakafo hanina amin'ny alina izany. Ny afaranay izy dia miditra trosa izay aloha rehefa afaka 3 andro. Amin'izao fotoana izao moa zany na zakan'ny vahoaka na tsy zakan'ny vahoaka dia tsy maintsy mitondra amin'ny vahoaka satria tsy afaka ny anao inona moa no azo atao hiady amin'ny matanjaka sa tsy afa manoatra ny vahoaka hatramin'izao fa dia mangina fotsiny miaina manao zay hoe tsy afa manoatra zany tsy hita zany no atao na miakatra lizy na midina lizy fa hatramin'izay mbo natsarovako tena hoe nahaizako hoe miaina sy manana zany aloha tamin'ity zany vao tena natsapa hoe fiakarany vidin'entana tena tsy mihoatra ny tsy ambany sokatsony fa tena efa mihoatra ny loha. Ohatra ny mandatra ihany ny teny ministra famboleny eto Madagasikara milaza fa tsy misonitra ny vidim-bary na vidin'ny PP eto Madagasikara amin'izao fotoana. Sy antonany eto Mahajanga izay vola tsy ambony io. Ny tsy ankelany nefa manana sotro vary i Madagasikara nefa dia tsy nijerim-pitondra akoriny. Raha Mahajanga manokana dia manana ny marovoay izay feno ajanga amin'izao fotoana izao. Tsy mandry fahalemana amponiny ary indrindra moa fa na ny vary ao an-toerana azy dia lafo ny vidiny. Marina tsika manana sotro fa le problème leny antsika alefa any ivelany dia leny avelany indray no alefa ety fa maninona moa raha leny antsika eto foana no zaraina ho antsika eto alefa any ivelany le zavatra amidy lafo dia le any amidy mora nefany le any tsy mahefa ny sarambabem-bahoaka eto. Tsy eto Mahajanga rery no miakatra amin'ny vidim-bary fa hatrany amin'ny Majamba usine dia tafakatra 1000 ariary na 500 ariary kapaka amin'ny vary ankehitriny. Tanàna lavitra indriny, tanàna lavitra tsy misy mpijery nefa misy mpitondra, olom-bafidy sy olom-potendry maro samihafa.
Lafim-bavao hafa tanteraka kosa indray anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara ny varika na ny Lemurien ary tsy fahita afa-tsy eto a Madagasikara. Ny 700 amin'ireo varika eto amintsika ireo anefa no ahina lolany tamingana no ny fampitehan'ny tontolo iainana Jessica Miray, Andry Rakotomalala sy Mathieu Prince. Manana karazana varika 270 isika eto Madagasikara. Ny 200 amin'ireo tsy hita afa-tsy eto amintsika. Araka izany, anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara ireo varika ireo. Isan'izany ity hitantsika amin'ny sary ity, antsoina hoe tsitsidikely na Microcebus barte. Hita 30 taona lasa izay, ary anisan'ny varika kely indrindra maneran-tany. Hita ao amin'ny alarovany Menabe Antanimena. Tandindomindoza nefa ity alarovany ity amin'izao, noho ny fidiran'ny olona ao anatiny. Mandoro ny ala sy mamboly. Efa fokotany mihitsy no hita ao amin'ity faritra arovany ity, izay saika avy any atsimo avokoa. Tsy ity biby ity ihany, fa ny 700 amin'ny varika eto amintsika mihitsy no ahina ho lany tamingana. Ny 700 maherin'ireo varika izay harena mampiavaka amin'ny Madagasikara tsy piako tsara dia fatahorana ho lany tamingana. Ny dikan'ilay ho lany tamingana na izy amin'ny teny frantsay na vulnérable na en danger na critiquement en danger. Inona ny antony? Satria efa latsaky ny 700 isan'ny ala naturaly voajanahary ahitana azy ireo. Raha mitoy izao fampitehan'ny ala izao, afaka 30 taona na 5 taona tsisy ala naturaly intsony eto Madagasikara, ary dikan'izany tsisy Lemurien intsony. Dia eritrereto hoe inona ny zavatra hitranga, tonga zany dia ny fizahantany eto Madagasikara. Efa maro ny fikambanana mamatsy vola ny Madagasikara ho fikajiana ny faritra arovana, saingy tsy hita mivangana ny vokatra. Vao maika azy, miaripaka ny ala eto amintsika. Antsoavo araka izany no atao andraisan'ny fanjakana fepetra. Tsika ankalaza ny dian'ny varika maneran-tany, andian'ny fahasivy na journée nationale des Lémuriens amin'ny 20 oktobra 2020. Dia eritreretina hoe sao dia tokony atao any Menabe izy io, any amin'ilay toerana atahorana fanjavonana io Microcebus io. Ministera moa manapaka an'izany sy ny mpiara-miombona antoka mbola tsy fantatra zany. Eto Antananarivo foana no fatao izy io. Misy moa ny festival des Indria atao amin'ny 30 septambra any Andasibe. Misy zany samy manao dolidolo ary zay ny tanitsika. Fa zany indray ny teny hoe tokony anao dian'ny varika maneran-tany mantsy ny anarany azy, sao dia andivy amin'io soaisona ny fanentanana atao ny lalàna rehefa tsy ampiarinao. Misy mifanilika andraikitra rehefa tenenina dia tsy ampy ny olona ty aminay. Zany zavatra zany tsy any amin'ny faniliana andraikitra fotsiny fa mahavita ve ilay olona petraka amin'ny toerana satsy. Manodidina ny 4,2 alina amin'izao ny varika tazomin'ny olona any aminy, anefa tsy manana alalana, mamotika ary mety hamono ny varika izany. Pejany fanatanjahantena kosa indray ary totosany alahady lasa teo tany Fianarantsoa ny combat de défi kickboxing no karakarain'ny ligue ny Matsiatra ambony. Atleta maro manerana ny nosy no nandray anjara tamin'izany. Nanao ny fanadihadiana Baksa Andriananja MBS Fianarantsoa. No tanterahana teto Fianarantsoa ny alahady fa 20 volana septambra lasa teo ny combat de défi kickboxing izay ny karakarain'ny ligue ny faritra Matsiatra ambony. Mpikiatroka kalaza maro manerana ny nosy no tonga teto amin'ny tanàna ny Fianarantsoa izay ahitana solitenany avy. Anisan'izany ny mpikiatroka avy any Antananarivo, Antsirabe, Manakara, Tuleara, Ambalavao ary Fianarantsoa. Nafana tokoa ny fifandomana teto, afa-po ireo mpijery, torak'izany antsoa ireo mpikarakara satria tafahoana ny tisiny manina. Ity atinina atao dia mba ho fanomanana iantsoa ireo mpikiatroka avy aty amin'ny faritra Matsiatra ambony iomana hiatrika ny fifaninanana nasionaly izay ho tanterahana tsy ho ela. Somatsara ny tokoa moa zany ny combat de défi interligue izay natao teto Fianarantsoa karakarain'ny ligue ny Haute Matsiatra. Nafinaritra ny combat ary nafinaritra ny vokatra satria ahitana atleta fombosonitra maromaro eny anaty ireny rehefa les anciens ahitana test ho an'ilay ankizy satria anatin'ny préparation championnat de Madagasikara izay atao amin'ny volana oktobra zany. Izay ny tena atody zavatra teo. Fa ankoatra ny fiomanana hiatrika ny fifaninanana nasionaly izay ho atao dia misy antsoa ireo fanasana maro isan-karazany avy any amin'ireo faritra ary efa miomana amin'izany antsoa zareo avy eto anivon'ny ligue ny kickboxing na faritra Matsiatra ambony. Ankoatra ny championnat Madagasikara amin'ny volana novambra zany dia efa hisy ny
invitation azotsika vita amin'ny faritry ny ligue zay anao any Antananarivo zay misy gala de kickboxing zay karakarain'ny Scorpion club Scorpion zay anisan'izay invitentsika teto Andrano zany zay. Pejany maresaka iraisampirenena niverina tamin'ny loany ny fiainam-ponina Hollande raha nanomboka androany andrasana kosa zay fiovana entin'ny mpanjaka vaovao Charles III sy ny asa miandry ny Prime Ministre vaovao Liz Truss. Ravora Zafimahinina sy Andry Rakotomalala. Miverina fiainana andavanandro nanomboka androany ny mponina ao Royaume-Uni taoriana andevenana ny mpanjaka vavy Elisabeth II omaly. Any amin'ny lapa Windsor no misy ny fianakavian'ny mpanjaka rehetra amin'izao izay mbola misaona mandritra ny herinandro. Manomboka rahampitso anefa andrasiny ireo mety ho fanovana nataon'ny mpanjaka Charles III makasika ny fianakaviana sy fandaminana miaraka amin'ny gouvernement Hollande. Etsy ankilany ny azo any États-Unis androany ihany koa ny Prime Ministre Britannika Liz Truss niona tamin'ny filoha Amerikana Joe Biden. Fifampiresahana izay tokony natao tany Londres saingy ny fanandrify tamin'ny fahafatesan'ny mpanjaka vavy. Anisan'ny diniandro tonta mandritra izany ny raharaha Ukraine. Nilaza raha teo ny Prime Ministre Liz Truss fa anohana armée volatra amin'ny 2 miliara euro ka miantso ireo firenena hafa hanao toy izany toa ny Frantsa. Makasika ny vinanasa ny Hollande kosa ny resaka angovo no tena andrasany maro ity Prime Ministre vaovao ity. Ny sehatry ny angovo izay lafo ary saika tsy takatry ny rehetra Hollande raha intsony ankehitriny. Dia ny vaovao maresaka iraisampirenena ihany koa tompoko lasy sy tompoko vavy no netiko nanakatona indray ny fampalalam-bavao tamin'ity androanyity sankasitrahako fenanao. Nanaraka izany hatramin'ny farany toy ny mahazatra dia ny fandaharana ahoana marina sy ny fandaharana Global News no arainao avy hatrany aorian'izao fampalalam-bavao izao. Aorian'izay kosa ny horonan-tsary indray miseho fa mitondra ny lohateny hoe Bleeding Still. Ny sampana fampalalam-bavao kosa mamehy fotoananao amin'ny rahampitso indray velomary tompoko.